Anisan'ny fotoana iray tsy mampisy tsena firy ho an'ny trano fandraisam-bahiny ny fotoam-pahavaratra tahaka izao, ka ny volana janoary sy febroary no tena tsy dia misy manjifa amin'ny ankapobeny, fa manomboka amin'ny volana martsa indray vao tonga tsikelikely. Mifanohitra amin'io kosa ny fotoam-pialan-tsasatra, volana jona ka hatramin'ny aogositra na ny volana novambra sy desambra, Fa feno tanteraka ny trano fandraisam-bahiny. Betsaka mantsy ny mpiala sasatra na mpizahatany tonga mitsidika ny tanànan'i Mahajanga. Fa amin'izao aloha mbola saison morte. Zay zao zao saison morte be mihitsy tsisy tsena. Raha janvier février zay dia tsisy tsena mihitsy. Fa eo mois de mars eo angamba angamba no mba azahozahoana client. Ya presque zany ny zavatra tsy mandeha aloha raha janvier février e, na hotel zany na resto zany tsy mandeha mihitsy. Fotoana inona kosa ary no tena mahabetsaka mpiala sasatra na mpizahatany? Mahabetsaka juin vacancier zany rehefa vacancier betsaka dia betsaka koa ny olona miditra amin'ny restaurant na hotel. Saika hita manjifa ireny trano fandraisam-bahiny ireny avokoa na ny teratany malagasy na ny teratany vahiny. Manodidina ny enina alina ariary eo ho eo moa ny alina iray. Maharitra anatin'ny roa andro ny olona iray farafahakeliny ary roa herinandro kosa farafahabetsany no faharetan'izy ireo mijanona ao amin'ny hotely. Anisan'ny manamarika ny firoborobon'ny tontolon'ny fizahantany mantsy ny fisian'ireny trano fandraisam-bahiny ireny.